Mahakasika ireny fanomanana ny fanadinana idirana ho mpiasam-panjakana ireny zareo avy eo anivon'ny preka S dia manomana tongotra vaovao indray ho an'ireo maniry ny anaraka ny fanampim-pahalalana ary anaraka ihany koa ny fianarana eo anivon'ny preka S. Manana ny tsara ho fantatra indray matora Danoara Julien momba izay toy izao manaraka izao izany. Dia mbola faly miarabantsika isatokantrano indray ny preka S eto Ankaty Fotsy. Araka ny fahafantaran'ny besomarazo moa dia manomana fanadinam-panjakana na concours administratif ny preka S eto Ankaty Fotsy. Ka ny zavatra tolotra antsika any amin'ny tokantrano any dia misy zavatra anankitelo. Voalohany indrindra dia ny écrit ho an'izay manomana ho magistrat sy izay miomana ho greffier. Efa vita ny préselection tamin'ity herinandro ity dia hiditra amin'ny écrit indray mantsy izao ka exercice fotsiny mandritra ny ray volana no atao. Ny fidirana ny mizio zany dia amin'ny 12 février ho avy izao amin'ny alatsinainy. Faharoa manaraka izay dia ho an'ny greffier dia misy dactylo ho atao zany mandritra ny ray volana ihany koa, dia amin'ny latsinainy ihan'izao koa ny fidirana 12 février. Ny fahatelo tolotra dia momba ny gendarme. Gendarme dia lasy vavy niveau BEPC. Ny lehilahy moa zany dia 1m70 dia 20 ka hatramin'ny 30 taona. Ny vehivavy indray 1m65 dia 20 ka hatramin'ny 28 taona. Ny concours zany ho an'ny gendarme dia amin'ny 28 avril 2018. Ka noho izany dia izao dia efa misoratra anarana satria amin'ny 12 février ihany izao koa no hiditra ny zanao concoursna gendarme zany, zany hoe amin'ny alatsinainy ho avy izao. Ny toerana hitanan'ny preka S moa zany dia ao Ankaty Fotsy, 100 metatra ambonin'ny nektara ambanin'ny shell eo ampitan'ny farmasia Ankaty Fotsy ary eo akaiky ny centre de santé Manampisoa. Ny telefôny nazahoana ny preka S dia 033 85 788 55, 033 85 788 55 na 034 50 012 05, 034 50 012 05. Ny zavatra niseho tany amin'ny préselection zany na magistrat na ny greffier dia betsaka noho ny voaka zay ny anarana atao amin'ny preka S. Efa dingana voalohany zany ny vitiny ka hiditra amin'ny écrit indray izy amin'izao fotoana izao, ka efa fantatrareo fa mpampianatra professionnel daholo ny eo sady théoricien moa no praticien na voankaza na magistrat na mpampianatra efa matianina. Dia efa hitanareo ihany koa fa ny matiera anankiray dia mpampianatra kro matetika no manao azy. Ka raha ohatra efa dingana voalohany vitanao na mieritreritra ianao fa mety ny nataonao dia miazakazaha manao an'ilay écrit zany, satria eo amin'ny manomboka amin'ny latsinainy izao 12 février zany ny écrit ho an'ny magistrat sy ho an'ny greffier ary koa fidirana ho amin'ireo izay anao gendarme la sy vavy 12 février amin'ny alatsinainy izao zany.